Maherenina minitra ny valora alina misaotranao manaraka trano légité da tsika anaraka avy hatrany ny oaiza. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Hojerentsika anatin'ity fandaharana natokana ho an'ny ireo programany farany herinandro ity ireo horonan-tsary vaovao be ho alefa etsy amin'ny plaza Ampefilo ny farany herinandro avy izao. Eo ihany koa ny fampahafantarana ny mpanakanto malagasy mpanao cover na mpamadika hira malagasy ho amin'ny teny frantsay Arinao. Izy izay nanaiky resadresaka tanatin'ny fandaharana oaiza tamin'ity herinandro ity, izany rehetra izany teo amin'ny rindran-tsary ny kasambola manana. Vous êtes particulièrement en beauté ce soir. Rihanna. Incroyable. Mais c'est tolotra manokana no omena ireo rehetra liana hijery horonan-tsary etsy amin'ny plaza Ampefilo amin'ny tsy farany herinandro ity. 5,000 ariary mantsy ny mijery ireo horonan-tsary blockbuster rehetra misy sabotsy sy alahady ho avy izao. Iray ariary kosa ny horonan-tsary natokana ho an'ny ankizy nefa dia horonan-tsary vaovao be ihany koa. Tous différents, mais ils ont tous le même objectif. Servir le maître le plus moche et méchant qui soit. Toy izao ary ny fandaharam-potoana ho amin'izany ny sabotsy 17 oktobra ho avy izao no ahitana ilay minion manokana amin'ny folora maraina. Amin'ny 2 folakandro indray kosa no anarahanao ny horonan-tsary Johnny English andiany fahatelo izay tafiditra anatin'ny blockbuster. Averina alefa eny amin'ny plaza ny sabotsy ho avy izao amin'ny 4 ora sasany ary ny alahady amin'ny 2 ora folakandro ny alahady andiany faharoa ary isan'ny horonan-tsary be mpijery tany ivelany ary mbola mahaliana ny rehetra hatrany ny mijery ny La Prophétie de l'Horloge izay andeha ny alahady ho avy izao amin'ny 4 ora sasany folakandro. Etsy amin'ny plaza Ampefilo ary ny fotoanantsika amin'ity farany herinandro ity. Tu nous téléportes à Bagdad. On va libérer la princesse. Let's go, baby! L'amour est au-dessus de tout. L'amour est si puissant. Parfois l'amour détruit tout quand il se fait méchant. Fantatsika tamin'ny famadiana hira malagasy malaza amin'ny teny frantsay Arinao. Anatiny oaizandroany isika dia hiezaka hamantatra azy bebe kokoa satria tsy vitan'ny mpamadika hira malagasy amin'ny teny frantsay fotsiny izy fa efa tena mpanakanto feno mihitsy. Mais quand il nous quitte, l'homme verse une larme comme un cambrioleur. Il arrivera à l'improviste pour entrer dans ton cœur. Tu sais quand tu aimes. Izy ateraka taty Madagasikara, gasy ray, gasy reny, fa teo amin'ny faharoa taona no nandeha nipetraka tany ivelany izy ireo. Efa tao anatiny ary nankafy ny mozika malagasy foana nefa izy hatramin'izay. Tsy mahay miteny malagasy izy fa ireo ray aman-dreniny no asainy manazava aminy ny hevitr'ireo hira malagasy izay ankafiziny. C'est simple, c'est que j'ai toujours plus ou moins suivi l'actualité musicale malgache, en tout cas dans les nouvelles musiques, les choses qui sortaient. Nanaraka ny vaovaon'ny kanto malagasy foana na taty ivelany aza. Ny olana kely fotsiny betsaka ny voambolana tsy azoko anatin'ireo hira malagasy ireo. Nangataka tamin'ny ray aman-dreny koa mba andika tsotsotra ny hevitr'ilay hira. Taty aoriana natsikaritra ihany koa fa betsaka tamin'ireo tanora mitovy izay lehibe taty Frantsa no tsy mahazo ihany koa ny hevitr'ireo hira malagasy. Teo ary no nitsiry tato amiko ny hevitra fa andeha ho avadiko amin'ny teny frantsay ireo hira malagasy malaza ireo. Ahafahana ihany koa mampafantatra an'ireo hira malagasy aty ivelany amin'ny fomba hafa. Demada grâce à mes covers et j'en suis très content. Tsapany tao anatin'izay ary fa betsaka ireo teratany malagasy mipetraka ny ivelany miha-manomboka mankafy ny kanto malagasy rehefa navadika teny frantsay ireo hira ireo. Azo ihany koa ny tian'ireo mpanakanto malagasy ambara ary fantatra ireo vahiny na malagasy any an-toerana ireo mpanakanto tena mihira izany.
amin'ny fanatotosana ireo sanganasany ireo indray dia miara-miasy amin'ny mpanatalenta any Frantsa izy nefa koa misy malagasy manampy azy. Matetika miara-miasa amin'ny ekipako aty Frantsa kopahako tanana manokana eto zany izy dia Sony Beloni manao ireo fanamboarana isan-karazany fa misy fotoana ihany koa olona avy any Madagasikara manampy ohatra hoe mpitendry gitara mahibe izy ohatra i Fanil Popix. Miavaka ny zavakanto malagasy ho Yari efa tao anatin'ny rany malagasy ny resaka kanto izy ka tsy ambaka ireo mozika ivelany hitany. Mivoatra be ihany koa ny tontolon'ny mozika eto Madagasikara ho izy. On a toujours été un peuple. Efa tia mozika hatrizay ny malagasy. Hoantsika malagasy dia toa mandeha ho azy ny mozika efa mikoriana anatin'ny rahantsika zany. Ohatra rairaisiko izao rehefa misy fety any Madagasikara dia mandray gitara ianao ary manao hirany maleo ohatra dia avy hatrany dia manaraka ny rehetra. Raha manao zany anefa eto Frantsa ohatra hoe mandray gitara amin'ny fety ka mihira na hira hainy rehetra aza dia tsisy anaraka anao zany eo raha tsy hoe efa mamo avokoa ny olona rehetra. Sauf si tout le monde est bourré. Efa anatin'ny rany malagasy ny mozika ho Yari saingy tsy fampin'ny fitaovana sy ny hoenti-manana no tsy ampy an'ireo izay maniry ny ho lasa lavitra amin'izany tontolo izany. Manosika ireo tanora malagasy hatrena nefa izy mba ho tonga ny mitsaratsara kokoa. Tu sais que je dis vrai, il faut savoir séparer le bon grain de l'ivraie. Je tire une croix sur tes bras, alors bon vent à toi. Tinizana tamin'ny fanaovana cover sy famadiana ireo hira malagasy amin'ny teny frantsay ihany anefa Yari fa efa namoaka hira izay noforoniny. Mitondra ny lohateny hoe Vazagasy iarahany amin'ny Peyton ilay teratany amerikanina izay miteny malagasy. Tu sais quand tu aimes, quand tu aimes, quand tu aimes, douce malédiction. Tu sais quand tu aimes, quand tu aimes, quand tu aimes, au-delà des traditions. Et si j'écris aussi mes chansons. Efa mahalaza zavatra betsaka ny lohatenin'ilay hira noforonina sy Peyton niaraka ilay izy ary miresaka indrindra ny momba anay satria za gasy saingy misy ampahany kely ato amiko vazaha satria voataiza taty andafy aho. Peyton indray amerikanina saingy izy dia tia kolotsaina gasy ary miteny gasy toy ireny olona avy any Antananarivo ireny mihitsy. Comme un malgache de Tana. Efa manao fampisehoana matetika any Frantsa moa Yari raha ny fitantarany hatrany. Matetika dia miaraka amin'ireo mpanakanto malagasy tonga any an-toerana ny tenany. Si je n'ai plus peur de dire que je t'aime, je t'aime, je t'aime. Bonheur à tes côtés, mes peurs sont repoussées. Veux-tu m'épouser? Ankoatran'ny hira teny frantsay dia mihira amin'ny teny malagasy ihany koa moa Yarinao izay mbola hoentsika manaraka izany fa ny marantsika amin'ny fotoana dia ny météo. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Mafana sy mamay be amin'ny atoandro fa ny takariva indrindra fa ny diva araina dia mangatsika kosa indrindra ny faritra ety afovoantany toa n'Antananarivo zany izay no mamaritra ny toetry ny andro eto amintsika mandriterinandro ity isy ihany koa nefa ireo toerana izay anorana toy ny any faritra maro ny any faritra Atsinanana iny izay rahantsika mijery moa zany indray melatra fotsiny toy ny ao amin'ny faritany Atsinanana aloha dia hitantsika antsara fa dia isorana izany sy midina ao amin'ny faritany Mahajanga sika dia anorana toy izany ihany koa ny amin'ny faritra maro toy ny any Sofia faritany Tomasy Mazavazy ny tena anjakany izay orana izay raha eto Madagasikara ho any raha ampitso ho vinavina mpamantitra ny toetrandro analanjorofo midina kelitsika dia ao amin'ny faritany Antananarivo hitantsika antsara zao fa dia isy herika manify Analamanga sy Vakinankaratra ary Itasy ny faritany Fianaratsoa kosa dia ifandimby ny rano sy masoandro amin'ny faritra rehetra ary ny faritany Toliara farany indrindra dia hitantsika amin'izao fa dia ibalika be masoandro mena be tsy mandrefana ary any Androy
tapitra amin'ny fiarantsika tompokoa oriny zao tsika dia naraka ny vaovaony fampelezan-kevitra ao anatin'ny journal spécial campagne électorale veloma tompoko mametraka ny veloma mandra-pitafandray ary tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, ny vidy volamena, manolotra anao ny logité. Azolia, lay dibera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny chinchine vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chinchine, fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ouais, toa laza mangirana tsy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavako kindry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny logité. Nettoie, manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Efa tsy vahiny amin'ny vahoaka ny Benenitra faritra tsy mandrefana intsony candidat numéro 12 Erajoana Armampianina. Faritra misandratra eo amin'ny sehatry ny Njono, ny fambolena, ny fiompiana ary ny resaka fitrandrahana riana kibony tany. Tsy amboan'ny fampandrosoan'ny faritra nefa ireo fa mitaky asa bebe kokoa hatrany ka izay no hanohanan'ny vahoaka ny Benenitra ny candidat Erajoana Armampianina izay antokana nitondra fanatsarana amin'ny fidiram-bola ny isan-tokantrano. Ny distrikan'ny Bekily, faritra Andro indray no nanohizana ny fampielezan-kevitry ny candidat numéro 12 taorian'izay. Komina Roapolo no mandrafitra ny faritra izay marihana fa tonga nanotrina ny candidat Erajoana Armampianina avokoa ary ao an-danosiny hatramin'ny farany manohana sy miaro azy, mamokatra vary, voanjo, legioma sy ny maro hafa raha i Bekily. Efa niasa ary mbola hanohy ny asatrany kosa ny candidat Erajoana Armampianina ao Amboasary Atsimo raha ho an'ny faritra Anosy. Ny volana aogositra teo dia nahazo famatsiana rano tao Sampona sy Tanandava. Natomboka tao ihany koa ny tetikasa hiadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo misy any an-toerana. Tao anatin'ny tetikasa fiavota dia nahazo famatsim-bola 5.30 tapitrisa $, avy tamin'ny banky iraisam-pirenena. Mahery ny $9.7 tamin'ny UNICEF ny faritra any an-toerana ka olona mahery ny 5.9 isa no nahazo tombony mivantana tamin'izany. Ny lafin'ny fandriampahalemana no antoka voalohany. Ahafahan'ny mponina miasa, mamboly sy miompy ary mamokatra ara-dalàna. Handehily ireo ezaka efa natao raha tsy tomomba ny fandriampahalemana io hoy ny candidat Erajoana Armampianina. Aza matahotra raha nambarany fa tsy ho diso anjara amin'ny fametrahana toby miaramila akaiky kokoa ny vahoaka toy izay efa natao tany amin'ny faritry Bongolava sy Orombeny Atsimo Andrefana, Androy sy Anosy. Efa tsinjosahady kosa ny fiovana goavana isa eto amin'ny firenena ho an'ny 5 taona manaraka hoy kosa ny vahoaka ny Benenitra, ny tao Bekily ary ny Amboasary Atsimo tamin'ity androany ity. Panangana fahatsim-pandrava isika. Fidio ny candidat laharana fa 5
akory aby tena faly a tonga taminareo tena faly a tsy ela akory zay zay nandalo teto a de fa eto sady zay nidiky za fa tena tia anareo zay ary nareo tianay tsy zay de zao vahoaka maro be zao mipirofo a fa alaka misy namboma tsy misaraka amy dady any anay e ry vahoaka nalaka misy namboma anao fanamby aho na me antoka anareo de mame toky anareo fa hoe taterahatsika reto zavatra manaraky reto tinkle ty stratégie ty manifesto avy reno manifesto ny atao hoe manifesto a famomeza toky ho an'ny vahoaka hoe raha voalany aho de tia no taterahatsika zao ny famomeza tokony dada raha vao vita ny fifidianana ary tsy maintsy andresitsika fa aza matavatra nareo hoe tsy maintsy mandresitsika aza matavatra mino fotsiny any voalohany a ao anatiny ity de hoe ho amboaritsika indray ny lalana ho amboaritsika indray ny tsena ho amboaritsika daholo ny foto-drafitrasa rehetra zany manao lalana zany a tena kapoka ny dady zany ainy zany aza matavatra reo amboaritsika zany ho averitsika ny fandripahalemana zay tena zavatra lehibe ny fandripahalemana zany a tena zava-dehibe ho anareo aty satria maro a re olona tsy matory any an-trano tsony lasa ny ombondray ny mahazo salon satria tena loza ny fitsika dala fa raha vao tonga ao dada miaraka amin'ny vava tsisy tsony zany hoe mampijaly anareo zany tsy maintsy amena fitaovana manaraka ny teknôlôjia sy ary fomba tsara reo mpitandro ny filaminan'ireo ho ampina izy a hisambotra ny olon-dratsy faharoa tsy maintsy apetraka tsara ny fitsarana tena mitsara marina de o apetrakatsika reny ady amin'ny kolokolo reny ary tsy maintsy ataotsika zay ary ny tena zava-lehibe de zao ho apetratsika tsara ny asin'ny fokotany a sy ny commune de am'izay fotoan'izay a hita daholo olona mpanao ratsy o tanàna na maneriko amin'ny commune zava-dehibe a ny fionatsika amy be ny tanàna toy izao ka mametoky anareo ary be ny tanàna ho avy fotoana amezana indray a ny asin'ny be ny tanàna eto Madagasikara mpanangana fa tsy mpandrafy isika fidio ny kandida laharana 5 amby 20